Ambony sira sy amena rano. Ela be takagny zagny hono de samby nanagna ny toerany nampitrahany Zagnahary ananjy aby hono ny zavaboary jiaby taketo ambony tany. Voazarazaraka araka ny fiaignany ny nametrahany Zagnahary ny biby tagnaty ala. Raha koa ny biby mambikina zany dia napetraka agnatin'ny atiala matevina ny nametrahagna ananjy, fa raha koa ny biby mikisaka dia agnatin'ny atiala madinika ndraika zany nametrahan'i Zagnahary ananjy. Na samy nanagna ny toerany zany aza dia misy mi ny fotoana hihaognana, na dia samy nanagna ny toerany hipetrahany zany aza dia misy mi ny fotoana hifampitsikerana. Indraika andro izany hono dia nisy andiana menaragna nitokona, nitsikera sady nikitika an-dRavontsira. Dia samby nizaka ny fantany aby hono zareo jiaby. Dia nizaka hono sanagna nagnano an'izany. Ah, zaho zalahy dia maro migna ny biby ratsy fa. Izy koa zalahy aminah raha tsy any raha vontsiro ô! He! Mizaka anao ozy ny namany. I vongamaso midiridiry karaha raha hifoaka, i vava montsona, i tadigny zara raha ho hisy, i vatagna bitika, i volombodiny midoroboka mila tsy hazakan'ny vatagna. Ah! Aleo migna rô karaha anjeny to. Ah rô ratsy zalahy ratsy, samby mizaka ny anjarany. I Ravontsira nefa hono amin'io dia marivo akio. Regny agnaty tadio miabo hono raha zakain-jareo. Dia farany hono mizaka raiky. Ah ozy. Mimbo tena vontsira kito zany. Dia nikakaka hoy zareo amizay. Aha ozy ny raiky. Zany va? Ratsy ratsy ambany tena zany arô ka tena vontsira zany, mimbo taim-bontsira zany. Mody nisatrasatra hono izy tagnambo kakazo. Dia nagnontsafa hono zareo sady nagnano fihatsarambelatsihy. Akory raha vontsira. Eh rô ozy tonga ozy, ny maso ozy midiridiry, ny vava montso, ny tadigny zara raha hoisy, ny vatagna bitiky, ny ny rambo ozy midoroboka milamila tsy azakan'ny vatagny. Tsisy karan'izany koa zareo ozy fa tsarana namboarin-jagnahary. Tsisy nizaka hono zareo de nifampibitsibitsika. Arô regniny raha zakain-jiany igny, ay rô regniny. Akory me rô atao ozony fa samby miaigna amin'ny nagnamboaran-jagnahary ananjy. Ihany ozy e, marigna ndraiky anie ozy zany fa ny sasany ndraiky anie ozy tsy mahay miaigna fa mitsikera ny namany e. Zaho arô ozy zany de karaha toa an Russie ozony. De aiza rô ozony de andavataona de hanitady ah ozony fa aketo ny finananreo hanina ty ozony mere mandreraka anay ozy e. Tonga hono de nitsapahinjareo ny zakany arô e, antsena koa za fa mpitsikera anareny eo ozony ravontsira mitsikera anay e, fa aminah ndraika ozy igny fahasoavagna be namen'Andriamanitra anah ozy. Aha ozon-dramena ra. Za ndraiky na karakory na karakory de aleko migna zaho amin'ny amin'ny neninay zao. Aha ozon-dravontsira. Za rô ka tsy haiko fiaignana kara fiaignana anare io. Anare io ma rô mbô mahefa mihazakazaka. Ouii sady miaraka mitokelaka amin'izy re jiaby. Ino mahefa mihazakazaka? He! Anao ndraiky arô ka! He! Akory ozon-dRavontsira? Andao arô tsika hifaninagna ozy! Andao ozon-dRavontsira! Andao ozon-dRavontsira nareo mandeha alôha! Andao! Dia nenga hono hiaragna toeragna malaladalaka tsara be hono hagnanaovagny io fihazakazahana io. Nalaka toeragna malalaka hono, nalaka toeragna tsara hono Ramenaragna. Tsela ty hono velon-tsôratra hono Ramenaragna ty de tafitsangana tonga de niantoraka hono, lasagna amizay hono sady nizaka, pif paf kaiza anao nijaly, pif paf kaiza anao nijaly. Pif paf, aiza anao amin'izany? Iny ndraika hono mandadika, iny ndraika hono mitsangana, iny ndraika hono karaha tia mitoraka ka ela hono ny ela ndry hono tonga amin'ny itoerana izay efa nataoko moa hoe akio fa tongavako dia niezaka aby hono. Akory anao, akory anao amin'izany Ravontsira? I aozy ny Ravontsira? Andry tonga fa za ndraika moko tsy agneky diso mbô agnano nenina e, ataovy ha anao keny ihany marô tsy ho disaka tsara be. Niakatra hono Ravontsira niakatra ambony kakazo, izy hono tafiakatra takio, indraika niantoraka hono izy dia lasany amizay eo. Lasagna hono Ravontsira. Ity dia ny aiza anao amin'izany, ity dia ny aiza anao amin'izany, ity dia ny aiza anao amin'izany, ity dia ny aiza anao amin'izany. Indraika hono izy tonga dia mandady, indraika hono mitsambikina, indraika mandady, indraika mitsambikina. Tsy ela hono izy tonga dia firy hono izy nietaka amin'ny tany natao hiaviany. Hehehy! Ahozin-jareo hono. Disaka be nao kio. Ah, sa ozon-dRavontsira, na disaka za na tsy disaka fa za ndraiky alou nge fa tonga. Ah, arô. Aleoko migny arô amin'ny nagnamboaran-Jagnahary anay arô. Ry hono arô ozon-dRavontsira, mitomagny anay fa zaho aby tsy mitomagny nenareo. Anareo mitsikera anay. Ataoko ino ma rô ozon-dRavontsira? Handava-taogna handady kibo fo ah. Za ozon-dRavontsira sy tsy velona ko karaha-ndreo. Aiza teo reo ozy amin'ity finanandreo hanina ty ozy reo tegna mahavariagna anahy. Tsy hanagna nify iota ozy fa de avy hatragny de magnano telimoagna mijoloagna, avakeo ndraiky ozy de miainga ndraiky amina kakazo de mivalibaditra amin'ny kakazo igny de akeo ndraiky zay vao mamono i raha nohaniny igny agnaty akao. Aha rô oziny e! Aiza ozy amin'izany ozy tsy hanagna raha hohanina raha koa tsy bibibibin-draha igny, koa tsy valavo de bibibiby magnembagna igny. Velona amina namana, hihinagna namana? Aha ozy ny ravontsira. Zay ozy ny ravontsira, ravin-draha de efa mahavelona ane. Mahamamo, mahamamo, aha ozy ny ravontsira. Avy lay zay mamo agny toy zay fampihinagna amina namana. Zareo nentsorigny mifagn. Ahoana? Avy eo ondry Zagnahary fitaka. Na ny mambikina tsy maintsy mahita anja any hohaniny, na ny mandady tsy maintsy managna anjara hohaniny. Samby miaigna am-pitrahany, aza mifampialona, aza fagnaratsy. Tapaka teo ny adin-jareo igny ary takeo natonga anjareo nifampizara toerana. Ka ny atiala maventy hono dia natao anjareo mambikimbikina. Ny atiala madinika natao ho an'ny biby mandady. Ka i Ravontsira hono mambikina agnaty ala, kanefany tiany koa ny alam-bolo, fa ny amenaragna ndraiky hono tsy mankatia alam-bolo satria malailay. Ary ny volo lasiteo moa zagny tegna sakafon'ny biby mambikina. Zany hono nampisara-toerana an'i Ravontsira zareo mbany Ramenaragna. Ka ny tany koa hono be vontsira tsy be menaragna, ny tany koa be menaragna tsy be vontsira, satria hono efa nisarahiny ny toeragna zareo tam koragnan-jareo ela be takagny zany. Izany ndraiky ny angano-tsiaina niany, mahavaly an'izany andreo, maigny andro amaregny, tsy mahavaly an'izany andreo, tsy za mandainga f'olombetaloha.